Ravana malala isaorantsika be dehibe indray Andriamanitra fa afaka mbola mifampahereto isika mba ho fiangonana tsy misy pentipentina. Zay ilay lohahevitra ankapobeny ho resantsika eto. Raha tsy hitanao ny fandaharana anankiray talohan'izao dia amporisiko ianao mba hanao ny fomba ahafahanao mahazo an'izany, fa hiditra amin'ny lohahevitra faharoatsika hoe inona no andrasan'Andriamanitra amintsika. Mialohan'ny andiniantsika an'izay dia hivavaka aloha isika. Andriamanitra ô Rainay any an-danitra, dia Rainay ny anaranao satria Andriamanitra maharo-po sady be famindram-po ianao ary mbola tia ny hamonjy anay rehetra. Dia izany nahatonga anao hanoratra ny soratra masina, hampanoratra ny soratra masina, dia tonga ety ampelantananay ny soratra masina ankehitriny, ary mbola ny fanahinao ihany koa no mitarika anay mba hianatra an'izany, handinika an'izany, dia handray am-po izay voalaza ao. Fa dia isaoranay be dehibe ianao amin'izany. Fa izahay kosa ampio izay mba hanana fototsotra, mba handray amin'ny fototsotra ny teninao ary hanaiky an'izany amin'ny mahateninao azy, hanaiky ho ahitsiny izany, hanaiky ho resen'ny teninao lahatra, ary hanaiky ho tezainy ny teninao ilay fitezana ho amin'ny fahamarinana. Tononinay amin'ny anaran'i Kristy mivavaka. Amen. Ravana malala, ny olantsika dia ny fahotana. Raha miresaka tsika hoe ahoana ny hatonga antsika mba tsy hisy pentipentina na ny fikentronana, mba hatonga antsika ho zanak'Andriamanitra, mba hatonga antsika handray lesona araka izay voalaza ny soratra masina, dia tokana ihany ny olana tsy maintsy hatrehantsika, dia ny amin'ny fahotantsika izay mampanalavitra antsika n'Andriamanitra. Ary io fahotantsika io dia manakana ny hataterahan'ny teny fikasana eo amintsika. Na dia efa nanambara azy Andriamanitra fa efa manomana toerana ho antsika izy, dia tsy ho tanteraka amintsika izany raha tsy mahita vahaolana eo amin'ny fahotana isika. Ka dia ilayntsika ny miatrika amin'ny fomba endry izay farany endry indrindra ny fahotana, mba tonga antsika ho vonina ao amin'izany, ho amin'izany fiainantsika mandrakizay izany, sy mba tonga ny hafa mba ho vonina noho ny ezaka izay ataontsika hanampiana azy ireny eo ambanin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny fahotana ny olana, tsara ihany ny manamarika inona moa ilay fahotana, ninona ny fahotana, dia ny inona no tsy fahotana. Sokajy ny telo no resantsika eto androany. Ny anankiray dia ilay voalaza amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo, ny andininy fahaefatra. Jaona voalohany toko fahatelo, ny andininy fahaefatra, dia izao no voasoratra ao: izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Mazava tsara ny fanambaran'ny soratra masina mivantana mihitsy. Mandika lalàna, izany ny atao hoe manota. Amin'izao androntsika izao moa dia maro ny mandroritra lava be amin'ny resaka hoe lalàna tokony ho tandremana sa tsy tokony ho tandremana. Ravaka malala, aoka ianao mba hanana fototsotra. Ny fandikana ny lalàn'Andriamanitra, izany ny atao hoe fahotana. Ka aoka mba tsy hanamariteny, aoka mba tsy hiolakolaka hitady zavatra hafa. Feno an'izany eo amin'ny soratra masina milaza fa masina nge io lalàn'Andriamanitra io, tsisy tsiny io. Io lalàn'Andriamanitra io mampahendry io. Maro be ny fanambarana mikasika ny hoe adidin'ny zanak'Andriamanitra, ny mankatoan'Andriamanitra, mitandrina ny lalàn'Andriamanitra. Ny anankiray faharoa mikasika ny fahotana dia izay voalaza ao amin'ny Jakoba toko fahaefatra dia ny andininy fahafito ambin'ny folo. Jakoba toko fahaefatra ny andininy fahafito ambin'ny folo: koa izay mahalala hanao soa nefa tsy manao, dia eloka ho azy zany. Misy zavatra efa fantatra zao fa tokony atao kanefa tsy atao. Misy torolalana efa omen'Andriamanitra
io ny tokony ho ataontsika fa tsy atao. Efa niresantsika tamin'ny lohahevitra voalohany hoe tokony hanafaingana ny fiavian'i Kristy isika, ny fiverenan'i Kristy fanondroany. Ny tsy fanaovantsika an'izany dia eloka eo anatrehan'Andriamanitra ary mampitarazoka ny fiavian'i Kristy dia mahatonga antsika mbola iodikodina eto amin'ity fiainana ratsy ity. Anankiray fahatelo, Romanina 4:7, ny amin'ny fahotana vakitsika ny 7:20. Inona ihany koa ny atao hoe fahotana? Romanina 4:7 dia ny 7:20. Fa izay mihanahana dia meloka raha omany, satria tsy avy amin'ny finoana izany, fa ota izay rehetra tsy avy amin'ny finoana. Miresaka ny amindreo tsy fihinanana ny karazana sakafo sasany izy. Ary voalaza avy amin'izany indrindra ny apôstôly Paoly moa dia miresaka mihitsy ny amin'ny hoe ena aterina amin'ny sampy. Eto zany tsy dia tena hoe ny biby maloto ve sa biby madio, tsy izany intsony ny resaka eto. Efa ny zava-padiana tsy hoanina dia efa tsy nohanina tamin'izany, fa ny tena resahana eto dia hoe mety ve ny mihinan-kena, raha tsy fantatra hoe efa avy tany amin'ny sampy io sa tsy avy any. Naterina teny amin'ny sampy tamin'izany fotoana izany mantsy manao joro ny olona, dia ilay hena ny vonoina tamin'ilay joro iny zaraina rehefa avy eo, ny sasany amin'ireny amidy ny olona eny ambony latabatra, ny sasany hoentiny mody. Dia ny kristianina tamin'izany fotoana izany dia nanao ady-hevitra hoe mety ve ny mihinana an'ireny zavatra avy tany amin'ny sampy ange ireny. Dia hozy ny apôstôly Paoly hoe zay tsy mihinana dia aoka tsy hanamavo ny mihinana, ary zay mihinana aoka tsy hanamavo ny tsy mihinana. Fa zao raha ohatra kosa ka misy olona tsy mino izy hoe azo atao ny mihinana an'io, nefa izy dia mihinana an'ilay izy, dia eloka ihany koa izay. Tsy avy amin'ny tsy finoana, ary maro ny toe-javatra ohatran'izany eo amin'ny fiainantsika. Manao zavatra anankiray kanefa tsisy finoana, tsy amin'ny finoana. Zao ny voalaza hoe ota izay rehetra tsy avy amin'ny finoana. Ka raha miresaka zany tsika hoe ny fahotana ny tena olana eo amintsika, dia aoka hazavantsika zay resaka izay. Io fahotana io mety tsy hoe ny olona tsy niova fo ihany no manota, fa na ny olona niova fo koa aza dia raha misy zavatra tokony nataony nefa tsy nataony, na mety niova fo izy tany aloha fa niemitra izy ankehitriny, sy ny sisa. Fa dia zao ny fepetra zay ahafahantsika mahazo ny famelombelomana avy amin'Andriamanitra dia ny fibebahana, fialana amin'ny fahotana. Zany ny voalaza ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 7 dia ny 7:20. Asan'ny Apôstôly 7 7:20 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy: koa mibebà ianareo ka miverena amonoana ny fahotanareo, mba ho avy izay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Ravina malala, ny fahotana mila voavahan'ny olana mikasika an'io. Ny fomba hamanan'izy io dia ny fibebahana. Fibebahana, fiovam-piainana tanteraka mihitsy, miova, tsy hoe amboamboarina, tsy le fiainana teo aloha ihany no amboarina hoe tsy manao an'ity, tsy manao andry. Anisan'ny ohatra fitantarako matetika, izahay moa zany efa niaina tany amin'ny toerana tena hoe tena nisy atiala ny asa zay natao. Rehefa miditra amin'izany atiala zany ianao, raha atao hoe eo amin'ny maraina misandratra andro amin'ny valo sasany amin'ny 7 eo no miditra ao amin'ilay ala mandeha ditongotra, dia efa mitolaka ny andro amin'ny 3 sasany na amin'ny 4 any, zay vao tafavoaka an'ilay ala. Ka raha ao anatin'ny ala ao zany ianao vao miditra an'ilay lalana anaty ala, satria ianao tsy mahita masoandro. Raha misy lalana misampy ianao dia ianao zany tokony manana tari-dalana mazava ny amin'ny lalana zay tokony andehanana amin'ireo lalana anankiroa zay misampy an'ireo. Dia lasa ny saiko hoe
ohatran'izany ny atao hoe fibebahana. Raha lalana diso tamin'ilay lalana anankiray, efa nandeha asa adiny 4, adiny 5, dia misy olona mifanena dia anontaniana hoe ity lalana ity ve le makany ananina? Marina ihany ve ty lalana andehanana ity? Dia ozy le olona hoe tena diso nareo. Tary amin'ilay sampanan-dalana tary dia tokony ilay ilany miankaviana andehananareo fa tsy ity. Ny atao hoe mibebaka ry hava-malala, tsy hoe andao ary anitsinitsy ihany mba ho tonga azy atratrarana amin'ilay lalana anankiray. Tsy izany. Miverina mihitsy aloha aty amin'ilay sampanan-dalana tena izy. Miverina mihitsy ny fiainanao, averina miloany ny tanteraka mihitsy. Miainga any amin'ny fiaingana mihitsy ianao. Zany ny atao hoe mibebaka. Ka ny fomba hiatrehantsika ny fahotana dia ny fibebahana. Zany voalaza ny soratra masina. Mibebà mba hamonoana ny fahotanareo. Ary amin'izay fotoana izay dia ho tonga ilay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Io zany tsara ihany koa ny hanindriana. Andriamanitra moa zany dia naniraka an' Jesosy mba hiara-onina amintsika, ary nataony mihitsy ny fomba hahatonga an' Jesosy ho tafatoetra ao anatintsika. Amin'ny fomba ahoana? Dia zao ny voalaza amin'ny Jaona voalohany 4:7, 4:20. Jaona voalohany 4:7, 4:20. Ary izay mitandrina ny didiny no mitoetra ao aminy, ary izy kosa ao aminy. Ary zao ny ahafantarantsika fa mitoetra ao amintsika izy, dia ny fanahy izay nomeny antsika. Ilay hoe mitoetra ao amintsika izy, Jesosy ny ambarany eo, raha vakitsika ny eo ambony eo, ary ilay hoe ny fanahy izay nomeny antsika dia ny fanahy masina no ambarany eo. Ravina malala, Jesosy mitoetra ao anatintsika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ilay voalaza eto hoe mba ho tonga ny andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo, dia ny fanahy masina no ambareo. Amafisiny tsara re Asan'ny Apôstôly 7:7-20 zany vakitsika zany, dia manamafy an'izany izy eo amin'ny 2:2, eo amin'ny 2:2 7:20. Asan'ny Apôstôly 2:2 dia 7:20. Zao ny fanambarana eo. Ary amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra, ary ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo ary ny zatovinareo ahita fahitana, ary ny lahy antotrareo hanofy, ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia andatsahako ny fanahiko amin'izany andro izany. Inona ilay toe-javatra niseho? Rehefa tonga ny fanahy masina nilatsaka tamin'irety mpianatra reto amin'ny andro Pentekosta, dia narabiany ny omehezana izy ireo. Dia nambara hoe mamo reo, mamo, miteniteny foana, tsy tokony henoana akory zany zavatra teneniny zany. Dia zay no nahatonga ny Apôstôly Petera nanambara hoe tsy mamo zany reo olona reo, fa fahatanterahan'ny faminaniany hoe amin'ny andro farany dia ilatsaka ny fanahy na amin'ny mpanompo lahinareo na mpanompo vavinareo na ny zatovy lahinareo na ny zatovy vavinareo na amin'ny nofo rehetra, dia hirotsaka io fanahy n'Andriamanitra io. Io ilay andro famelombelomana ry hava-malala. Ka dia raha iverenantsika ilay lohahevitra hoe inona ny andrasan'Andriamanitra amintsika mba hahatonga antsika ho fiangonana tsy misy pentipentina, dia ny fanahy n'Andriamanitra hirotsaka amintsika. Ary io ilay ambara hoe andro famelombelomana. Efa henonao zany hoe ranonorana aloha sy ranonorana aoriana, araka ny voalazan'ny mpaminany Joela sy mpaminany Hosea. Inona ny ambarany amin'io? Dia ny firotsahan'ny fanahy masina amin'ny fomba manokana. Ary izay no voalaza eo amin'io Asan'ny Apôstôly io, ilay ranonorana aloha, firotsahan'ny fanahy masina amin'ny fomba manokana. Fa mbola ho avy ilay ranonorana aoriana,
vokatra anamasaka ny vokatra rehetra ho jinjaina. Ilay tamin'ny andron'ny apôstôly teo amin'ny fiangan'ny fiangonana kristianina, ranonorana aloha na ranonorana voalohany. Samy manana ny fomba hitenena. Zao ny voalaza ny mpaminany Joela. Vakitsika andininy 7:20. Ary ianareo ry zanak' Ziona, miravoravo sy mifalia amin'ny Jehova Andriamanitrareo, fa anome anareo ny loha orana onina izy, dia andatsaka ranonorana mivatravatra, eny loha orana sy faraorana. Dia ry amin'ny andininy 9:20. Baiboly moa zany samy manana ny nanoratana azy eo amin'io faritra io. Ny sasany eo tonga dia 7:1, fa ny sasany mbola 2 ihany, fa 9:20 ao amin'ny bokin'ny Joely zany vakitsika zany, dia ilay voalaza ny apôstôly hoe ary rehefa afaka izany dia andatsaka ny fanaiko amin'ny nofo rehetra. Ravana malala, inona ny andrasan'Andriamanitra amintsika? Aoka mba hovahana ny olona ny fahotantsika, ary aoka ahazo ilay famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tomposika, dia ny firotsahany fanahy masina amin'ny fomba manokana, ohatra n'ilay niseho tamin'ny andro Pentekosta, dia zany no tokony hiseho amin'izao androntsika izao. Nahoana no nisy ny fahatarana eo amin'ny fiavian'i Jesosy? Efa nivaliantsika izay tamin'ny lohahevitra teo aloha, fa dia eto zany dia mbola manamafy hoe raha tonga io fanan'Andriamanitra io, ilay andro famelombelomana, dia izy io no hanampy antsika mba hahatonga antsika ho vonina, hanamboatra antsika mba hahatonga antsika ho isan'ireo izay ho azo hoentina any antsofotry ny lanitra, tahaka ny hoe fijinjana mijinja ny vo ho any an-danitra. Kanefa tsisy na dia iray aza afaka azo an'io andro famelombelomana io, io fanan'Andriamanitra io, raha mbola milalao fahotana. Tokony ho afaka ny kilema rehetra, tokony ho afaka ny fitiavan-tena rehetra, ny fitiavana n'izao tontolo izao rehetra, ny teny sy fihetsika ratsy rehetra, tokony ho afaka zany, miala amin'izany isika, mba hahatonga antsika ahazo ilay andro famelombelomana. Dia ozintsika hoe mora ny miteny an'izany, fa ahoana ny andreseko ny fahotana, ahoana ny hatongavako eo amin'ny tena fibebahana, ary marina zany. Rariny zany fanontaniana zany, zany indrindra ny antony nahatongavan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany. Jesosy mantsy ilay hoe mpamonjy. Mihevitry ny teny hoe Jesosy dia hoe Jehova ny mpamonjy. Hamonjy amin'inona? Hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Zany ny fanambaran'ny soratra masina. Ka ny Jaona, filazantsara ny Jaona 1:2-20, zay angamba no hovakitsika farany. Ny filazantsara ny Jaona 1:2-20, fa zay rehetra nandray azy, nandray an'i Jesosy io, nandray an'ilay teny tonga nofo io, nandray an'ilay Jehova no mpamonjy hanafaka amin'ny fahotana, dia Jesosy zany, zay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Ry havana malala, ahoana ny hamahantsika ny olona ny fahotana eo amin'ny fiainantsika? Tsy resinao io, marina tokoa zany. Mety misy olona afaka hirehareha amin'ny herin'ny tenany hoe za rehefa te hiala amin'io dia angamba mety misy sasany amin'ny ampahany an'ny fahotana mety ho vitanao amin'ny herin'ny tenanao, fa tsy vitanao io raha lasana bava malala, tsy vitanao io. Fa raha ianao handray an'i Jesosy dia omeny anao ny hery ahatonga anao ho tena zanak'Andriamanitra, afaka amin'ny fahotana rehetra. Zany ny antony niedinany tetỳ ambonin'ny tany hamonjy anao amin'io. Raiso izy, ekeo izy ho mpamonjy anao. Za dia mahafantatra olona maro, ary maro amin'izy ireny olona tena akaiky ny foko, fa zao tsy afaka anatin'ny fahotana izy, voafatotra anatin'ny fahotana izy. Dia rehefa mba manoro hevitra azy ny tena mizara izay lazain'ny soratra masina, ilay fanotsiana izay diso, ilay fampianarana, rehefa mba mampianatra azy ny tena hoe raiso Jesosy, dia indrisy fa tsy tapa-kevitra ao amin'izany izy. Fa raha handray an'i Jesosy izy, ny fahotany tsy resiny, fa ny mandray an'i Jesosy vitany,
tokony vitany tsirairay avy zany. Safidiko ny hoe anaiky an Jesosy sa tsy anaiky, fa ny hoe andraisan'ny fahotana tsy vitako amin'ny herin'ny tenako zany. Ravana malala, raha tena anaiky an Jesosy ianao dia ho tonga eo amin'ny fibebahana, ho voavany olan'ny fahotana, ary ho tonga ny andro famelombelomana. Dia ny ranonorana ny fanan'Andriamanitra izay mirotsaka amin'ny fomba manokana, izay ranonorana hanomana atsika, hanomana ny vokatra rehetra hoentina hanitsokatra ny lanitra. Andao hoentsika mbavaka izany. Andriamanitro rainay, sotranao zay no ny teninao izay mampianatra anay, manitsy izay diso amin'ny fiainanay. Ampio zay Andriamanitro, mba hanaiky handray an Jesosy. Maro aminay ny tonga ao am-piangonana ihany, mandinika baiboly ihany, fa tsy tena mandray an Jesosy ho tena tompo sy mpamonjy azy, hamonjy ho afaka amin'ny fahotana. Dia sady miara-miaina amin'ny fahotana sasatsasany eny, no mihevitra fa mba ho any an-danitra indray androany. Andriamanitro, mamelay ianao ny helokay, mamindrafo ary vonjeo izahay, vonjeo ho afaka amin'ny fahotanay. Ampio izay mba hanaiky amin'ny fotsotra, hanaiky an Jesosy ho tomponay, hanaiky an Jesosy ho mpamonjinay, ka tsy fanekena amin'ny vava, tsy le manao hoe tompoko, kanefa ny fiainana tsy araka izany, fa mba ho tena mandray azy, ho tena isan'ireo izay mino azy, ary dia mba azo hery dia ho tonga zanak'Andriamanitra. Tonononay sangatanay amin'ny anaran'i Kristy izany vavaka izany. Amen.